Arahaba edy, pasitera, de mba tarina volume anakiray le micro, de amizay tsy miovaova ntsony izy amy magnaraka. Ny zavatra hita ao ka mampiasa micro androany amarainy miova ndraiky koa réglage. Raha mba mety a, mba tazomina réglage anakiray le izy a, mba tsy mila réglena ntsony izy amy magnaraka. Ya, fa azo réglena ntsony eky izy amy magnaraka, problème io fo. Tahin'i Jesosy atsika jiaby. Mba afaka mba mitodiky amin'ny akaikinao avy anao, dia hiteny aminazy ho aminao anie ny fahatsaran'Andriamanitra. Dia mitodika indray anao amin'ny ambadika, miminina hoe ady lalovanao a, mpandresy foana faranao. Alleloia. Miarahaba antsika rehetrarehetra navita nanatontosa an'iregny herinandro masina regny. Tsy vitana hery maha olombelona regny raha tsy teo Andriamanitra, tsy vitantsika regny. Dia misaotra betsaka antsika rehetrarehetra izay nahatoky tao anatin'ireny fotoana rehetrarehetra regny fa anisan'ny signe anankiray regny ahitana fa olona andeha lavitra isika. Ny anarantsika tamin'ny farany fa ny olona mahatoky dia ho ela fanapahana. Ny olona mahatoky tsy maintsy voatahy. Ny olona mahatoky tsy maintsy mandresy ao anatin'ny ady. Satria izany ry havana ny anisan'ny olo tadiavin'Andriamanitra, ny olona mahatoky. Enga anie mba ho tafiditra anatin'izany liste izany ianao. Miarahaba antsika rehetrarehetra tsy ankanavaka tonga eto amin'ity harivariva ity ary miarahaba anao izay afaka manaraka ny fotoam-bavaka antsika eto. Somary sarotiny kely moa izany le micro satria za kely mbola tsy avy nihinan-kanina indray tsy nandray. Noho ny amin'ny asa aman-draharaha marobe nefa tsy maintsy mbola mikiky koa tonga aketo. Mba mipetraha eo nareo ny place fa mandany aigna be iny vola iny. Dia mila mba reglazin-draha mba tsaratsara zay. Tahin'i Jesosy antsika rehetrarehetra. Ka ny zavatra asain'ny Tompo mba ampianariko antsika eto androany dia hoe ireo antony mampahantra ny olona. Rehefa fantanao ny antony mampahantra dia tsy hahantra intsony ianao, izay no dikany. Aleloia! Ary izay mahatonga an'Andriamanitra mampianatra hoe aoka hozy tsy ho mpihaino fotsiny ihany fa mamitaka ny tenanareo. Nazavainy tsara hoe aoka mba ho mpankatò ny teninareo, izao amin'ny Jakoba, bokin'i Jakoba misy an'izany hoe aoka hozy mba ho mpankatò ny teninareo fa tsy mpihaino fotsiny ihany, Jakoba toko voalohany andininy faha-22, ka mamitaka ny tenanareo. Ny dikan'izany, raha olo mahazo fampianarana maro be karaha ataonao zany an, ka vonona ny hampiatra anazy, tsy maintsy lasa lavitra. Za zao de gaga fa mahita olona efa mpivavaka fa ela be amina fiangonagna anakiray zay an, vao tamin'ny afak'omaly izy mba nandefa message taminah hoe zao anie za keo zao vonona hagnano ampahafolon-karena e, zany mba nagnantsovagna anah. Fa io tena efa mpanompo an'Andriamanitra fa ela be. Vao afaka omaly izy nanoratra taminah nagnantso anah par téléphone, Allô Pasteur, aiza moa rô anao? Za moa Tamatave. Ah, za keo izy vao kay, vao magnino moa za anao io? Io tsy mpivavaka ato amintsika fa mpivavaka amin'ny fiangonana hafa. Hitanao zany an, misy zany karazan'olona na mihaino an'io toriteny io izy an, tandrinesany foagna izy io fa tsy ampihariny amin'ny fiainany satria velona politique-na pasitera foagna. Velona. Heverin'ny sasany eny hoe raha vao anao mampirisika ananjy hagnano zavatra, Raha vao tegna zany mampirisika olo hagnano zavatra, indrindra amina fivavahana, dia be da be ny mieritreritra hoe zany manao tsara rengarengan'ny pasitera fa nefany an, regny lesona zay zarainay anareo regny an, zavatra efa niainanay an, nahitanay expérience ary hitanay fa mety an, zay izy vao voarinay eto. Amen. Ka androany natoro principe maromaro vitsivitsy an, zay hoentin'ny Tompo hanokafana ny masom-panahintsika, dia za mino fa après an'izany an, maro zavatra hisokatra amin'ny fiainana. Amen. Ka androany dia andeha hianatra an'izay lesona izay tsika hoe inona moa no mahatonga fahantrana amin'ny fiainan'olo araiky. Ny zavatra anankiray hita aloha, voalohany indrindra ny mampahantra dia ny tsy fananantsika an'i Jesosy Kristy. Maro ny olona izy mandeha am-piangonana io fa Jesosy tsy ao anatiny. Jereo fa raha anao zany an mivavaka nefa tsy mankatò tenin'Andriamanitra dia mitovy amin'olo tsy mivavaka ihany ary ratsiratsy ny olo tsy mivavaka. Azonareo ve tsy ampiteneniko zany? Misy zany karazan'olona amina fombafomba sisa ny andehanany mivavaka fa io tsisy tsisy tenin'Andriamanitra mbo arahany zany na vongany raiky. Or nefa izy dia tena fatra-pihaino toriteny, fatra-pihaino fampianarana, ary dia tena hoe mahita hoe tsara ny mivavaka, fa le fivavahana mihitsy no tsy arahiny raha takian'izy io. Ndana nefa jerevinao regny olo manompo. Ny tsy fampim-pahalalana. Ary voalazan'ny Baiboly mihitsy izany hoe ringana ozy ny oloko noho ny tsy fisian'ny fahalalana. Anao izany na mivavaka be ianao koa tsy ampy fahalalana anao, mbola resina jentilisa. Izany hoe mahatonga anao miteny eto raha tadidinao hoe misy an'io zao olona tsy mivavaka tsy manjary e. Ny antony dia satria mahazo ny raha izy. Fa antsika mivavaka reo tegna be procédure be zay sady be protocole. Ary ny tegna loza tia mitsaratsara, antsika samby antsika ihany mifampitsaratsara. Hum, mbola tsy adrefy tsara be. Iny mba raha mivavaka, iny mba raha. Nefa ny dia tsy haiko hoe fiainany le izy fa tsy fiainanao. Nenao ro ataovy manjary e. Aza miasa anao amin'inon'olo zany ianao. Ka raha hanompo an'Andriamanitra anao ka olona andeha jerevanao, olona andeha ataonao référence, anao tsy mahavita ela mitohy ela. Fa raha vonona kosa ianao hiroso hoe aa midira kely à gauche, midira kely à droite fa lalako zoroko foana jusqu'au but, tsy maintsy ho tonga any amin'ny tanjona anao. Fa ny problème-ntsika zany lalinaire mifampitsikitsikilo ndraiky hoe ahoana moa zare amin'ny fiangonana re, ahoana moa fahitanao an'jare zay moa, ahoana fiangonan'ny rano, akory ndraiky faregnesana toriteny rano. Aza midimiditra amin'ireny fa zay hanasoa ny fiainanao zany ny ataovy. Efa nanome ohatra antsika za teto. Anao zany ko andeha hijery sokajin'olona mandehana any amin'ny supermarché, ohatra hoe mandeha Score ianao, mandehana Shoprite ianao. Fa ny ahafantaranao fa olo faible miditra amin'ny Jacob andeha mividy siligaoma dia ny tao mandeha magnaramaso facture-n'olo izy. Mbola tsy torona ohatra hoe hagnefa vola amin'ny caisse dia midagnaka izy mahita oa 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 zay zany ny ahafantaranao fa mbola sokajy ohatrohatran'izay ianao. Fa ny ahafantaranao fa misy grand nandeha supermarché ka mbola tsy tournage magnefa raha am caisse ameno lamosina anao. Tsy ahoany na firy millions na firy milliards na firy ny vakianao teo. Tsy ahoany. Fa ny olo faible hitanao agnatin'izany tia magnaramaso rahan'olo. Raha anao zany le mbola tia magnaramaso fiainan'olo, tia magnano resaka fiainan'olo mbola faible anao e. Ya. Mbola faible. Ozy ngiahy zay. Amintsika Madagascar eto ozy tsy dia ilainy loatra kozy camera de surveillance fa ozy hoe ny mpifanila bodirindrina ozy dia efa ampy. Azonao? Ya, mpifanila bodirindrina hono dia efa ampy. Hatria hatramin'ny akanjo nataonao ange fa enjary koragna. Gnagny eh mahitsohitso. Ya. Lasa gnagny eh ozy zay no ho. Rariny akany ny loko ana ndraiky ao zay vao. Nefa zareo tsy mahavita mandoko an'izay. Eh nanatary loko mena akany eh nefa izy nambany am be kapa koa tsy voavidiny. Hitanao amizany? Ny olo faible zany raha anao zany ary zay no mahatonga anah mandrara antsika hoe aza mbô be resaka io. Raha hiresaka mba zavatra important resahina. Mba zavatra mampandroso resahina. Mba zavatra tsara resahina. Tsy izany antsika fa matetika mandany lera miresaka nefa raha tsisy dikany raha resahantsika. Ireny zavatra ireny nefa rehefa dia mi-devaloriser anao ho azy. Anao ange fomba firesahanao, ny comportement-nao foana dia efa ampy mahatonga olona tsy te hifanerasera aminao e. Nianarantsika izany tamin'ny alahady, raha vao ianao izay tsisy olo manome tombam-bidy, tsisy olo te hifanerasera, tafiditra anaty sokajin'ny olona mahantra anao. Mahatonga anao mbola manana ny maha izy anao, mbola apetraka ny olona le consideration ao aminao. Tsy dia tsara zany ry havana hoe tsy maintsy miresaka anao nefa resaka ataonao tsisy raha manjary. Ao moa ny sasany mandany lera mi blague foana dia fiainana anao dia blague foana. Tsy maintsy hoe hi hi za nga izy raha vao magnan'iny iny na mba tsy mahay izy hagnan'iny satria efa zatra mivanitiky loatra fa mi deforme ny faravazana ananjy aloha. Ia. Misy olo zany raha tsisy dikany regny, regny no tegna mibahan-toeragna amin'ny fiainana. Ary indraindray koa dia tsy haintsika magnavaka ny mahasoa sy ny mahafinaritra. Ny mahasoa sy ny mahafinaritra. Tsy haintsika mandany ny fotoagnantsika amina zavatra hitondra tombontsoa amintsika sy ny zavatra handany fotoagnantsika fotsiny comme ça. Azonareo ve zay? Vao nampianarako olo zany vao vetivety. Satria misy olo zay mba nantsoko hoe mba mitongava ho'a anao amin'ny bureau-ko fa hiresaka business tsika. Tsy tonga akory izy io. Ia, tsy nanam-potoagna zay moa izy fa mbola hitanao amizay, tsy haintsika ndray re magnavaka hoe ino araka ny zavatra tokony prioriser-ko amin'ny fiainana. Ndraindray mandany leranao blague fô. Ndraindray mandany lera, i misy zavatra io nefa manjary adoko. Misy zavatra hoe tsy maintsy natao e, fa manjary adoko. Raha ohatra ka regninao mba ary misy raha mahasoa fiainagnanao, andana mihazakazaka mandeha any, adokô malôha ty. Tsy mahafaty koa tsy magnano ndraiky ty niany satria mba misy zavatra mety miditra aminao va ry? Azonareo le izy e? Mila haintsika zany magnano raha karan'zany fa raha vao tsy izany antsika dia tavela anie e. Anisan'ny miteraka fahantrana ny tsy fisiana fahalalana. Ka raha mbola azonao atao foana ka maharegny ianao misy fivoriam-bavaka amin'ny zomay, tongava foana mandeha hitandregny, mba tsy mandray naoty mba nofy tsy avao, za fa hisy miano amin'regny e! Azao nofy tsy magnadara amle tsy mandray naoty, raha fizahako fô, samby olo indosiny raha indosiny, ia, ho tsaroanao foana izy hiteteky agny rehefa amy lera mba ilanao fampianarana, anao nefa tsary mba nandray naoty, tsaroanao amizay, eh, za zegny ko mba nagnano nanka naoty izy regny an. Mety manisy rano korana. Anao io ne mbola tsy hainao nge tany mbola itondran'ny Tompo anao e! Ary tsy voatery pastera foagna ry havagna vao mandray toriteny. Na tsy pastera ary ny antsonao a, mba raisina iny koa misy raha koragn'olo aminao. Mba raisina naoty. Tahin'i Jesosy anie ianao. Ary efa naverimberiko teto fa ny mampahantra antsika Malagasy hoa tsy hoe tsisy asa na hoe tsisy vôla fa ny tegna mampahantra antsika tsy managna hevitra tsika. Hevitra nefa ry havana dia avy amin'ny alalana fahalalana izay norantoviny. Hevitra nefa dia avy amin'ny alalan'ny fihainoanao olona. Hevitra possible azonao amin'ny famakiana baiboly, amin'ny famakiana boky, amin'ny fihainoana toriteny isan-karazany. Amen. Ka raha vao anao zany izay mbola tsy ampy ny capacité na fahalalana anatinao ao, misy zavatra mbola taraiky e. Misy famoharana mampime zay ny raisiko indray andro, misy an'io za olona mandraky ny androany mbola taolam-pamafa angalan'ny tainify e! Famafa voalohany fanitrano isan'andro io. Eh dia madame ozy eh eh Ndesika aminanjy ity famafa io vao pilany botriny nify. Mba eritrereto hoe taiza moa tany nanenen'ny famafa io. Miala an'izay ny rindrina an'izay ny rindrina ko rindrim-bolo ah! Fa misy tany efa fangalany ananjy. Izy karaha malaka sisiny iny fa mampiaka reko. Kopety dia iny ange. Ny an'ny sasany ary rakotra stylo iny ohatran'ny tadia. Karakotrony vazaha ny hira. Misy a Madagasikara kely zay. Izy kotrony zany e, izy mino manana izy. Alare tsara izy ireny tsy de kinian'ny olo loatra. Misy raha mbola tsy hainy. Tsy fampimpahalalana. Raha azonao zao za zao mba niteny tamintsika, raha anao za mba miaraka amin'olo manana ny maha izy anazy misakafo, matetiky boka antsika za tsy mampiasa cure-dent. De rehefa mba mampiasa an'le cure-dent mbô takôma ny vava io. De akôna ny kotrana ny sabreny akao. An? Tsy zany za fa misy style mihitsy manana. Tsy raha misy very aminanjy. Mbola récupéré. Asa tsisy olo karaha zany à Madagascar ao. Tompony amindreo fon'ny olo. Tsy fahalalana daholo izy regny reo. Azao, noho le tsy fahalalanao a dia vitsy eky comment de managna toetra karaha an'izany, olo managna ny maha izy anazy io dia tsikeriko indray latabatra aminao amin'ny magnaraka e. Hitanao lasa voahiliko ho azy ianao, anao ihany nefa misokajy ny tegnanao ho ambany amin'ny alalan'ny tsy fahafantarana. Azontsika rehetra ve izany e? Ya. Izay zavatra izay miteraka fahantrana. Anisan'ny fomba anankiray miteraka fahantrana koa, betsaka loatra ny olo tsy an'asa nefa te hanambady. Izy tsisy niniana f'izy io nanambady hono izy e! Ze faly ny ratiny e! Jesosy io mamelogno anjareo e! Mbô manangana tagnana le avy nagnateran'i Jesosy vary fotsy gony raiky hoe igny no nindesiny mihitsy hono i Jesosy mihitsy hono nitaona ananjy ta. Niteny mihitsy hono Jesosy eh! Mafana aminareo tô eh Jesosy fa ka nitaona vary gony raiky hono izy. Hitako ananjy edy, tsy maintsy vary nividianao tana boutique fogna hono na le nambolinao. Fa tsary nisy ry havana izy ka mbola tamin'ny l'an 2000 mankaty nisy olo nagnano témoignage eh zalahy eh mahay raha Jesosy eh nagnino taoko plafongonay kotraka bka vary gony raiky. Mandainga tompoko zay karazan'olo zay. Azonao ilay izy? Za tsy hoe tsy mino fahagagana fa hozy ny baiboly hoe hitahy ny asan'ny tananao za. Ino ny asa nataon'ny tananao? Ino no hitahian'ny Tompo anao? Fa aza manonofinofy poketrin'olo latsaka, mbola ho avy lera latsaka ny aminao. Ary tsy dininao amin'ny lera io. Tsy haiko anao remarquer an'izany, karaha ataonay taloha, tamin'ny mbola fahazazana, faly be kôfa mahita volan'olo latsaka. Ndraikindraiky a Barnaba mbola kely tombony ko mety tsy taitra be Eo misy volan'olo diavina ambany any. Fa andro raika anao very vola, tsara anao mihitsy lera nandiavanao an'iny olona iny. Ary anao very avy ake tsy hikelikely very aminao fo maventy be. Azontsika retraretra ve zany e? Betsaka loatra ny olo tsy an'asa nefa te hanambady. Anao nge raha mbola tsy an'asa zany mbola voasokajy agnatin'olo sahirana anao e! Na ino ve tsika e? Na mba tsy tianao maregny raha koragniko zany. Mbola voasokajy agnatina sahirana, tsy managna niniana anao, tsy an'asa kay. Possible mbola i papa no magnome sakafo, i mama no magnome sakafo, mety mba fianakaviagna no mba magnome kely egny zay mba voatsirabin'ny tagnany, fa le source avy aminao mbola tsisy. Ka ahoana moa ry havagna ny andeha angalanao zanak'olo nefa anao tsy managna source mila mandeha? Andeha ampijaliagna anie dikan'izany e! Ary le viavy koa moa dia falifaly ny hagnoroka fô verin-draha oroka boroka izay fa velona. Eh eh nagnino eh eh ao izy fa tsy haiko hoe koragniko e! Mandiniha anao eh! Beka anao mantraotraoka fahatany. Na ny viavy na ny lehilahy tompon'andraikitra betsaka amin'izany. Maro amin'ny andro ankehigo sy tsy tilina iny defa manjinjo viavy fandraminy agny iny e. Na mba kiraro ataonao amin'ny tongotra anao tsy hitanao nga le zanak'olona le alainao andramo. Izy ke zegny tsy mahafinaritra olo sasany fa marigna e. Ary izy koa teny tsy azonao mitoriteny aketo tsy ho azonao eky. Sao dia mbola ndigny asoviany i dada io mandray na fa mandray anao za ty. Valin-kafatra izy ke zany. Eh zany mo saika mbola andeha agnatogno anao fa aza magnatogno fa efa mazava be zany. Mizahana asa malôha zay vao manambady. Azonareo izy? Za tsy manana problème amizay hanambady. Manambady ana. Fitiavako anao no tonga anah miteny an'izay. Ino raha omaly iny tonga kô? Ity tsy vitina aleloia foana e! Ya. Ity tsy vitina aleloia. Lehilahy matetika zao za vao miresaka am zanako reo za ndeha hivoaka mandraigny iny za de ndeha halaka vola amizay za. De vao hitan'ny zanako vavy za teo nipetraka teo de hozy taminah, nahazo vola. De zany question. Eh tsy hitako e. Ia, satria zany nenay ny principe hoe tsy hay, za tsy miteny andeha hiasa, asa avao ko hitanao ka any ko asa tadiavina. Magnontany anazy reo, aiza papa, andeha halaka vola papa. De vao hitan-jareo za taty io, papa nahazo vola. Satria ela loatra za tsy hitany. Azonao ilay izy e? Ka sahala amin'izay ilay izy. Indraindray tsika manatsotsotra zavatra hoe aa ino moa verset tanan'ilay olon-kamo? Kely ny andohanao fa lehibe ny farany. Zany foana no averimberina ake zany. Tsisy verset hafa ao ankoatr'izay? Hum? Tsisy ao. Ndana anao mba manontany, mba mamaky tantara. Raha ataonay moa zay tena tia, za zany farany tiako mamaky histoire-na pays. Tsy haiko sy mbola nanjary président république vingtième taona. Za farany tiako le mamaky tantarana pays. Hoe ino mba nampandroso an'ity pays ity. Ino mba nampandroso an'ity. Dia mba nisy fotoana za mba namaky ny fomba nampandroso an'i Eropa dia tsisy ankoatra ny filazantsara. Nisy olo mpitory filazantsara tao, nampianatra, nagnatoro anjareo hoe zao atao e, zao ny principe tokony arahana. Mandeha koa anao mamaky koa zany re ary tantaran'i Angleterre, nampandroso an'i Angleterre filazantsara. Samy ireo firenena rehetra rehetra hitanao e, tsy haiko, manangona anao firenena mandroso, filazantsara daholo nampandroso an'ireo. Zao foana zareo mody faly lalahy be manambady lalahy be io. Fa nitondra fivoarana tany amin'zareo, nitondra fandrosoana tany amin'zareo, filazantsara. Fa rehefa lasa taty amin'Afrika ny filazantsara nefa na, ny zavatra tegna nivoiziny tamintsika aty dia famelan-keloka. Vavaka. Zany foana mba nikoragny tamintsika. Tsary mba nisy mpitory filazantsara mba nasahy niteny hoe miasà. Dia ino amizay raha anaty loha nampino rehefa he ny Tompo no mahalala. Ny Tompo mahalala an'ino? Nao voasilongo ny Tompo no mahalala? Andana moa mitsapoapoako eny mba mitady asa anao. Maheno anah ve tsika? Tahin'i Jesosy ary ianao e. Ary za Kastamako dia milaza aminao fa ny tenin'Andriamanitra no mampandroso. Tsisy afaka miala amin'izany antsika. Tenin'Andriamanitra mampandroso. Satria misy fiainan'Andriamanitra agnatin'ny tenin'Andriamanitra. Misy fiainan'Andriamanitra. Ny firenena manana tenin'Andriamanitra ka miaigna amin'izany tsy tokony hahantra. Azonao ve zany? Fa ny mampahantra matetika na henontsika ary le teny tsy arahantsika. Ka resaka izany zao regninao hoe mampahantra la manambady koa tsisy azo fivilomana e! Mbola miroso tokony ary tegna mampalahelo amin'io an ka bezina pasitera mekimeky anambady daholo ary azalahy faritra maro ana tsisy ino asa raha manabô ia de jerevanao salokiloky hely ka la mahitsitsy hely tsy hainao magnano haleloia tonga haleloia fa raha maizan'olo. Moezan'olo, nambarako aminao tsy tandrinesan'olo, satria na anao ever tsisy botetany izôvy olo ndeha hagnaraka anao ty. Mba mila preparer satria hitanareo a, nahatonga an'i Jesosy Kristy a à l'âge de 30 ans zay izy vao nagnano ny ministère-mpanompoany, ni-preparer zavatra maromaro izy. Jereo fa tamin'ny faha-12 taonany Jesosy dia efa nanao fahagagana. Azonareo? Iny ilay izy ilay nagnova rano ho lasa divay tao Kana. Fa tsy tonga dia niseho olo jiaby izy hoe zany e grave e! Satria mbola misy zavatra, misy pièce manquante ao, misy expérience manquante ao, misy zavatra mbola tsy feno tao. Fa rehefa tonga ny faha-30 taonan'i Jesosy, jereo tsara fa telo taona sy tapany vita ny ministerany. Ka aza mba maikamaika hagnano zavatra rehefa raha tsy bien préparé ny tena. Tahin'ny Tompo anie ianao. Amen. Aleloia. Mba hitanay zany e, anao zany efa mahantra e, dia vao nahita tovotovovavy mba tsarotsaro tarehy iny ianao, zingenao. Mba azonao ombre nataonao iny, amindra fahantrana. Possible zazaviavy iny mba nivelogno tsara tamin'ny papa sy mama. Mba olo mety mananagna avenir. Izy tonga taminao fa nataonao bikibo RNT. Mety misy fianarana mba tokony nataony, tratran'ny ovitsiana no otriny. Jesosy manohy ny ambiny, ao amizay ry zalahy. Jesosy no manohy ny ambiny ao. Teneno kely ny olona akaikinao, maharegny an'i Pasteur! Sokafy rangahy lavitadignao e! Maharegny an'i Pasteur anao e! Azontsika ve zany? Zay zao ry Rasinambavy dia nahita an'izany hirin'hiriny izany hoe, nahita an'izany hoe hirifirina hoe manambady tsy manan-draha zay. Hitako tsara be tamin'izany naliky madama anah. Mahay magnanatr'ora. Moto nomboanay ny mbola moto ny papa. Moto Mach 36. Aiza no mba tondrasinao madame nao dia. Soa ihany ndraiky fa madame ko ndraiky fa dila fa mahay misadapy ndraiky fahay. Izy anie sady be kebo raha ombana aminay reo tsisy. I moto io koa tsisy demarreur fa kikegna zay miala amizay natosiky bobena. Ino bokin'olo izy miaraka amin'ny kibo hely ananjy igny manosiky moto vavahady. Mba imaginer zegny i Neny manosiky moto vavahady. Ary le système nay io amizay tsy raha mila midoko fa tonga de mijapy. Vao velogny raha hoy izy. De mba imaginez zany ararana rakananjy. Ny fankatiazana e! Fa nisy raha nanahy. Misy fotoana anao mipitrapitra eny vao mahita olo. Ary indraindray anatina fianakaviana, tsy alan'ny mba filasalasa anao. Na ilay mino izay anao mijery eh raho sérieux angalako ananjy io raho kely izy. Afaka iny asanao ananjy io. Anao amizay courage fôkany. Raha mba hita hoe tragno mpitrano eroa zany e, tragno place magnania zay agnatiny. Ko mihetsiketsika elaela anao godrofoka ka. Ia, sady misy parasy. Tadidiko aminany rafozako vavy tegna niteny tsiny e, koa tsy raha nare zany ka le zay tsy hiditra am tragno karaha toy. Satria mandra-pahatongavana am tragno misy anay parasy manko. Aiza zany e? Eh, na izy volaniko anao zany. Avy amin'ino daholo zany? Te hanambady nefa zéro. Style izy vita mariage efa nisy perte. Vao nandeha Raha tsy manjary nahery koa zay nahery ny aroa. Tena reniko le izy amizao tena reniko naharary taminah tamin'izany fa ny aretina. Dia ny zavatra hita amin'izao anefa ny olo efa sahirana miteraka foana anatinao, miteraka Andriamanitra. Tegna tsy nampandroso. Ny antony dia mamaky baiboly antsika fa any amin'ilay verset hoe mivavaha no tegna ifikirintsika. Kristianina malagasy anie mivavaka e, zany dia miteny aminao e. Ary tegna magnano fa tsy mba hafa ilay marary iny. Vao maraina, mivavaka isika. Misy zamanay zay moa vao nahazo vola be dia hozy hoe hiaraka hivavaka isika, hozy ingahy. Ty vola iny natoboka ny ry talon ty hoe hiaraka hivavaka isika. Tsaitsaika kely ny fanaovana mpivavaka. Azonareo ilay izy e? Dia lasa ohatran'ny hoe fier fotsiny mivavaka fa ilay vokatr'io fivavahana io tsy hita na mba poitiny toaka. Azafady amin'ny teny anglisy. Tsy hita mihitsy. Satria tany amin'ilay hoe mivavaha ny tena nifikirintsika, nefa mbola misy koa nefa koa za te hoe miteny hoe miasà. Ny hoe miasà tsy voatery hiasa amin'olo fa azo atao tsara ny miasa tena. Anao mi-créer zavatra atao. Io anie na isainao io rehefa hainao mampiasa anazy io a, maro raha sintomin'izy io e. Izay no itanisako an'ilay volonté hoe Jesosy manao. Satria Izy ny lalana sy fahamarinana ary fiainana. Faharoa fahalalana. Mila mianatra. Mila mahafanta-javatra. Isan'andro isan'andro. Za hitanareo jusque za ankehitrinareo fa pasteur-nareo. Mbola mianatra za hitanareo. Mbola mianatra. Ya. Ary amin'ny fotoana hamoaka an'ilay diplôme-ko za mba antsovoky anao. Nagnino tsy tsy taona? Azonareo? Mila mianatra, mila mianatra. Mbola maro. Mandra-piala antsika eto ambony tany eto mbola misy raha tsy haintsika fona. Fa tsy mino an'izay ianao anontanio kolana. Fa mbola misy raha tsy hain'i dadabenareo. Na mba izy mpitolona tamin'ny karaha tsy haiko. Azonao? Karanjany koa zany antsika. Mbola maro ny zavatra tsy haintsika. Mila manery tena ianao mianatra. Ary raha io an, na mba ataoko hoe tapitra fianarana tamin'ny université ianao, misy zavatra tsy nampianarina anao tao koa fô. Fa regninao quelque part. Regninao amina olona ary, regninao amina fiangonana ary, regninao amina pasitera ary. Dia izany no mahatonga anah mi-exiger foagna hoe ny pasitera tompoko mila mianatra. Satria hitandrenesan'olo jiaby anao. Koa adadazana anao indesinao amin'olo mifindra an'io e. Midadadada olo olo manaraka anao. Fa raha mba anao mba intelligent, tsy maintsy misy miparitaka amin'ny zanakanao foana. Tahin'i Jesosy anie ianao. Tahin'ny Tompo zanao ô. Ny foto-pisainan'ny kristianina malagasy dia hoe fananan-karena ny fototry ny ratsy. Zany daholo nge e. Zay izao nge angamba ka be da be no miteny anay fa manompo devoly hono e. Satria mba magnatao peratra. Tsy mangaha amin'olo. Dia iny tsy normal iny an! Raha mba hainao moa fô miasa koa za io. Natonga anah ty tsy mihinan-kanina letry nandray io miasa zegny aiza moa zao ny raha tô. Tsy mangalatra, tsy mikatragn'olo. Satria mamelom-bady aman-janaka. Jusque za ty zao mbola tsy nihinana. Fa nagnome anao sakafo tsy misy vakinao koa. Hoaniko eky eto anao. Za ty mihina be zao. Azonareo le izy e? Miasa. Fa amin'olo zany ianao raha vao hoe tsy mitovy aminazy ianao dia efa eh tsy normal ary zany anie raha efa hita e na olo tsy mivavaka ara feno jaloux agnatin'olombelona ka raha vao hitan'olo ohatra hoe mandehandeha varotrinao efa ratsy igny varotro raha vao hitan'olo hoe magnanjaonjaona eny ianao defa ratsy igny mba hitan'olo zao tsika tozona mba manjarinjary zahagna am-piangonagna antsika defa ratsy igny koa tsika izôvy ny olo magnaratsy tsika zay olo milaza fa mpivavaka fô. Nefa tsika teto tsara mbola nagnaratsy fiangonan'olo na ndray mandeha. Sa mbo impiry nareo teto naheno anah niteny eh tandremo fiangonagna ry ananona eh. Na mba impiry nareo mba naregny anah tandremo pastera rano miaro an'iregny ary ny ataoko. Satria corps raiky. Tsy fantatreko zegny tany homba agny fa corps raiky. Ya. Tahin'i Jesosy ianao. Fa izay zavatra izay no mila mba jerevantsika. Izay ilay foto-pisainana kristiana malagasy. Hoe ny fananan-karena hoy zareo no fototry ny ratsy rehetra. Ary tegna hetsiketsehana izy. Mampiasa an'ilay verset iny moa iny hoe verset-n'olo tsy nianatra baiboly moa iny. Ilay hoe moramora amin'ny rameva, miditra vody fanjaitra. Toy izay hiditra midiran'ny mpanan-karena ny fanjakan'ny lanitra. Olo tsy nianatra baiboly mampiasa an'iny. Mba hainao tsara fa nahatonga an'i Jesosy nagnazava an'iny voalohany indrindra tao amin'ny tanànan'i Jerosalema izy no nitory teny, indray andro. Dia ao amin'io tanànan'i Jerosalema io ao, amin'izay reto Jiosy ao, misy tanàna maventy be atao hoe Jerosalema. Dia misy vavahady maro be amin'io tanàna io. Anatin'io koa misy hoe vavahadina vahiny, misy ny atao hoe vavahady iraisa, misy ilay hoe vavahadina mpanasa lamba. Fa misy kosa araiky zay atao hoe i Vodifanjaitra ny anarany. Mba anisan'ny toerana mba ni-visiter-ko zany tany za tany Israël farany. Mba aiza aketo zay i Vodifanjaitra zany? Dia manatoro zareo hoe ity le porte-n'i Vodifanjaitra. I Vodifanjaitra io an dia anisan'ny vavahady, hitanao zao ohatra hoe io zao misy vavahady ngeza be tsika io an, araiky le amin'ny garage. Fa misy araiky kelikely eo. Izy zany tsy mifody iny 24 heures sur 24. Dia zegny olo taritaraiky avy avelany any zany an, akeo izy no miditra. Azonareo le izy? Dia ny fampiasan'ny zanak'Israely tamin'ny fotoan'andro nefa rameva. Rameva zany ny raha karaha soavaly regny. Dia mba imagineo zao nampiditry rameva amin'ny vavahady kely io. Somary sasahirana hely, ahodiny hely, akisika hely, atao hely zay vao tafiditra. Fa tsy hoe fino akory ny vody fanjaitra. Fa agnarana vavahady le vody fanjaitra. Vavahady. Dia nagnano fagnoharagna amizay Jesosy hoe moramora amy rameva ozy no miditra amin'ny vody fanjaitra toy izay hidiran'ny mpanakarena amin'ny fanjakan'ny lanitra. Marina fa managna ny toe-po ratsiny ny mpanakarena. Fa Jesosy tsy niteny hoe ratsy ny manakarena. Ary Jesosy koa tsy niteny hoe tsy ho tafiditra an-danitra ny manankarena, fa naka fanoharana Izy hoe sarotsarotro ny hidirana mpanakarena, satria ny mpanakarena matetiky miavognavogno koa fa tonga ilay fananan-karena, mirehareha, mihevi-tena ho zavatra, ary presque tsy tia fivavahana. Azonareo ilay izy? Magnenjika fivavahana, izany no mba ataon'olo koa fa misimisy raha ty. Aminanjy any daholo io fanahy jiaby. Olo jiaby izy jofo daholo aminanjy satria misy vôla. Betsaka olo managna mauvaise caractère karaha an'igny. Zany ny antony nagnanovan'i Jesosy an'igny fagnoharana igny tompoko ô. Mba tsara ho fantatsika igny zany. Fa ndraindray tsika maro loatra le raha diso nosargen'olo tagnatintsika tao de sarotra aminao amizay mankisika anazy. Jusque ty ny androany anie mbola misy olo sahy miteny fa zay tsy manao saron-doha jiaby hono de very amin'ny helo e. Mba fantanareo moa inona ny antony nagnanovagna saron-doha? Nisy toerana anakiray tao tanaty baiboly tao nisy an'izany. I tanàna iny manompo sampy daholo olo jiaby teo. Fa rehefa tonga ry Paoly Apostoly nitory filazantsara dia nanomboka nivavaka ny olona. Dia tamin'io nefany atao Kolosy daholo randranan'olo jiaby na lehilahy na viavy. Efa zay mihitsy ny fombafomba tantanàna. Dia rehefa tonga teo amin'izay ny filazantsara dia nampirisika ry Paoly hoe ny vehivavy tsy mety raha tsy misaron-doha mba hanavahana ananjy ny hoe viavy. Tamin'izany anie tsy fantatra e. Satria ny fitafiana jiosy le robe robe lava daholo jiaby. Dia enao zay mifanigny enao raha mandeha avy avy tanàna akeo hoe aiza mireto no andeha Ramesy. Satria samy kôlôsy daholo. Dia nametraka amizay ny apôstôly hoe aa manomboka izao rehefa tonga ato am-piangonana ny vehivavy misaron-doha dia ny lehilahy manandra-tanana. Dia enao vao miditra iny dia fandapandanao ah lalahy satria manan'io. Azonao? Fa ny viavy zay minomby an'iny. Dia aty afarany zay ndraiky izy mitary ny olo ndraiky koa hoe azy koa fa tsy misaron-doha fa tsy andeha any aho. Azonareo ilay izy? Izay zavatra izay mba jereo tsara. Betsaka koa zao satria maro zao ny olona mba nomen'Andriamanitra expérience izy. Ohatra hoe mivavaka ho an'ny marary izy mety nampiasa diloilo. Na tsy fantako hoe mety nampiasa rano, tsy haiko hoe mety nampiasa tsy haiko inona e. Dia iny avy eo rehefa mba ni-réussir dia ataony lalàna ndraiky iny. Hoe raha vao mivavaka tsy maintsy mampiasa rano, raha vao mivavaka tsy maintsy mampiasa menaka. Izy io tsisy raha hoe tsy maintsy izany fa anao zany rehefa manompo ny Tompo matetika itenenan'Andriamanitra anao. Raha vao mivavaka ho an'olo araiky anao dia anao mbola mivavaka kely iny anao voatsikaritra hoe ah inona Jesosy raha ataoko amin'ity. Dia manome solon-tolo-tsaina anao Andriamanitra hoe mangalà diloilo. Dia iny diloilo iny no ampiasaina. Fa tsy hoe rehefa hivavaka an'olo dia tsy maintsy diloilo. Ary misy voa mihitsy ny foto-pisainana kristiana sasany, raha vao anao mitsodrano anazy, manosotra anazy ka tsy nampiasa diloilo dia le tsy izy tsara be le tamin'ny zoma igny adala eh. Oviana za vao isaoranao menaka. Izy io ve amin'izay raha hososoram-po? Tahin'ny Tompo anie ianao. Inona no itenenako an'izany rehetra izany? Mba hahatonga ny sainao mba hisokatra, mba hahafantaranao ny tokony hataonao. Indraindray ry havana ny sasany hatramin'ny raha hohaniny an-drano mbola olo mibeko ananjy. Fahantrana anie izany tsisy karan'izany e. Olo ve no mibeko anao ny fiainanao? Tahin'i Jesosy anie ianao e. Amen. Izay zavatra izay ry havana mba tsara mba ho fantatsika ihany. Betsaka no mihevitra fa ny fahamasinana tsy afaka ampiarahana amin'ny fananan-karena. Valiny dia diso be tsotr'izao, tsia. Satria vakio nao ny baiboly fa i Jesosy le narahantsika, Jesosy ze ivavahantsika, nagnova agnarana antsika lasa hoe kristiana, i Jesosy tompoko ô, c'est un homme riche, fort riche. Nanagna raha jiaby izy. Olo koa sahirana tsy mizaha comptable. Hitan'i kely ny rekinao anao manana comptable hoe? Fa Jesosy nanana comptable, nanana trésorier. Ka olo gomgom foagna tsy manana comptable zay. Fa tsy olo karaha anao sia. Amen. Dia mba alaivolaivo volo zany Jesosy io zany tsy sahirana. Olo sahirana ve hamoaka olo tsy omby 5000? Mba remarqueo tsara fa nisy fotoagna izy alohan'ny handeha hombogna tamin'ny hazofijaliana, niteny izy tamin'ny mpianatra anazy, Mandehana ozy nareo mivohitra re ozy, nareo koa tonga koa ozy mahita zana-boriky nareo mifatotra. Dia raha misy ozy manontany ataonareo ino raha io? Volagno aminjareo misy ilan'ny tompony azy. Anjovy zegny io boriky io? Inona azy? Fa tsy ni-detailler-na be agnatin'ny baibolintsika ty hoe i Jesosy anie niompy e. Na Jesosy anie nanagna magasin zegny ho any e, satria mety agnisan'ny raha nandeha nagnaratsiana ananjy koa i raha vao nanagna grossiste izy, ke fantan'olo. Natsara ananjy edy izy tsy fantatra. Vola be ny Jesosy fogna hitan'olo fa grossiste ananjy tsara hitan'olo. Ndray andro koa zareo andeha hagnomagna paska, mandehana ozy nareo fa misy olo mitatao siny zao zareo akao, de araho ozy izy. Efa voavelatra koa dolo izy raha jiaby, efa bien préparé. Nenjovy tragno tragno ambo an'i Jesosy. Nanana ny valeur-ny izy. Mba imagineo fa raha olo sahirana izy tsy niadivan'olo akanjony. Izy le ombona teo amin'ny hazo fijaliana nge niadivan'ny miaramila akanjony. Hitako edy akanjonao teo misy niadiana anjy. Koa raiky ndraiky nataonao mety koa niadivan'olo nefa koa le raiky tsy avan'olo. Azonao ilay izy? Tiako tenenina amin'izany hoe nanana ny naha izy anazy Jesosy tsika. Azonao? Ary tsisy vola tongatonga ho azy izany raha tsy amin'ny alalana tolotra sy tinady. Bien et service. Zay ihany no atongavana vola tompoko ô! Fa aza mbo andingan'olo anao hoe ah mamatera 50 mamatera 100 atao anaty kiraro de magnaritra tompoko tsy anjara ke! Aza miasa fa manao fatero hafa volana. Ina? Misy olo ve de magnano zany? Za efa nahita an'izany. Maro boka raha hita tamin'izy teo zay. Mba nagnasa vahiny antsika indray andro, nalany koa ireo kiraro ananjy, nalany. Napetrany taloha ty, nabotriakany ty kiraro ananjy. Dia ino amizay? Volamena avao izy mandeha ataoko ao zay vao 2 millions 5. Tsangana daholo zay ila raha zahako ndray milahatra daholo. Antsika amin'io nefany mba nizaha vola andeha vidianana an'ity toerana ity. Pi koa rô amen avao izy ndray revako tsisy namana. Mba iza aloha zay mbo ampianare zany de vidy fiangonana. Tsisy namana. F'io olo sady tsy vidy fiangonana tsy hagnino satria izy africain avao de tianjany. De my friend de misy namana ry namako. I say miteny aho sao anao sasy karaha taitry magnano iny mare. Ha za aminanjy raha ataonao. Ino amizay fa ke? Nitsangana teo amizay ny jiaby nagnatitra aro. Ody amizay olo revy take ndra misy namonjy revy dimy tobilena. Mba matetiky zareo le taxi brousse. Zareo ody sao de mihidy zareo. Malevolevolo ko raha magnano zany, mazava ko raha mahazo antsika. Tahin'ny Tompo anie ianao. Tsy mitantara rehetra fô. Zay ny raha fa nisy tamintsika. Ary matetika ny antony izy koa antegna mba milaza fahamarina, magnatoro raha tokony hanogno, tsy raha amen'olo raha. Za koa mba mampangilitra anahy tsy raha amenareo. Anao de fitsoroky ny marina. Za aza ko ataonao no mba hikôfokôfoko ahy. Mikôfokôfoko amizay za ataonareo resaka ndraiky ino da ah asa akory za ko mampiroborobo président république ndraiky. Amen Alléluia ho avy zany. Manakory ndraiky e. Ary ohatran'ny hoe tsy maneva mpivavaka mihitsy mbô ankehitriny. Ho aiza zany antsika eto? Ataon'olo fimohezana fa? Hum? Mbô fisian'izy io na Madagasikara aketo zao manomboka mbô fitsirenan'ny olo loatra fivavahana. Zany dia milaza aminao e. Ya, hoy aho dia karaha an'ireny moa zay. Satria misy tsy manampo tena. Anao fa mivola avao hoe pasitera za. Zay zareo vao mino. Tiako tenenina ry havana, mba mila miova hely ny fisainantsika. Mba miasa. Mba alao agnaty saigninao koa le hoe ah izy koa manam-bola izy tafiditra akagny e. Zany nagnazavako i verset marobe take reo. Ny Tompo anie hitahy anao. Aleloia. Amen. Misy zao karazan'olo tamin'izy mbola tsy nivavaka, mbola nazoto nitady vola. Mba hitanao izy, zavatra hitako zany tamin'ny papanay. Papanay anisan'ny pharmacien niasany, mpivarotra fanafody, ary mba anisan'ny tegna niroborobo nenazy. Rehefa nanomboka nivavaka izy, zareny amin'olodolo fanafody reny. Tsy hita ho any intsony, alahelo ana, zany anisan'ny nahatsiny nampazoto ana nivavaka izy, niany izy voatoroko anareo. Izy izy amizao koa mivavaka magnano karaha amin'ny papa e. Tsotra raha jiaby amin-dramonay alain'olo tsy ao any. Lasa aloha. Za mivinitra aleka aheo zao tsy aminareo zao hifanome. Aheriko. Tsy keka gojogojoen'olo zany raha nay taminao. Anao izy mbola mitrao tanana anao. Za mitrao za tsy ao. Nafodiny tompoko io pharmacie, nafodiny. Tsy nataony intsony. Nefa mba nazahoanay vola. Mba hitanao zany hoe mba nisy activité nataony dia nandeha be dia nafodiny. Tahin'i Jesosy ianao. Amen. Be da be ny olona manana toe-tsaina karan'izany. Aleony mangataka toy izay hiasa. Aleony mitrosa toy izay mba hanana activité. Aleony izy sahirana be keo toy izay mba hagnano asa ambany karazana. Nefa ry havana tadidio fa. Izay tsy miasa ao ny Baiboly, aoka tsy hihinana. Ny Tompo anie hitahy anao. Amen. Aleloia. Aleloia. Betsaka olo karanjany, izy mbola tsy mivavaka, mbola navita nitady vola, mbô karaha olo. Filety nivavahana izy karaha i Maria. Azafady le magnagara i Maria. Ia, jaloko jaloko be ty. Alina. Hiran'andro isan'andro hoe alina masina. Masina. Anao tsy Krismasy. Tonga ny. Hitanao dia izy fa tsy à jour. Tsy fahita ho azy anie e. Tahin'i Jesosy ianao e. Tahin'ny Tompo antsika rehetra rehetra. Lasa feno fahantrana ny mpivavaka satria tsy tia fampianarana mamporisika hitady vola. Raha vao pasitera mamporisika olo hitady vola dia hoe secte. Raha vao pasitera mamporisika olo hiasa eh fiangonagna zandriny ndraiky tsy nahagaga io tsy mahagaga anao ty mihitsy io. Ny anah aloha dia atoroko e, zay mifanena aminah dia atoroko e, ndana miasa, ndana magnano activité e, ndana, satria fantatro fa izy koa manjary anao bebe koa rakitrinao, anao tonga ataoko mahitsy koa raha, izy koa anao mampalahelo ino anao, ino nanao olo aminao, ino. Jesosy anie hitahy anao. Amen sa tsy amen e? E raha volaniko aminao ko zegny marigny e. Ary be da be no somary tsy de mahazoazo an'le fampianaragna ataoko satria za na mba hitory iny miherigna akeo. Miherigna ary torigna ary miherigna amin'iny foagna fampianaragna satria David blessing. Mila mitahy anao za, mila mandresy anao fa zay ny mission anah. Zay ny mission anah. Olo koa sahiragna foagna amin'ny androm-piainany sarotro hidirany an-danitra satria ny olo sahiragna mandenga. Mangalatra, mikatramo, satria na mba posim-boany nanaovany sary fanina tsy verivery adepomana kininina koa izy. Za anao mandinika mahinona posi de sao ke hoe ozy izy tsisy ke izy anio nefa avy nivavaka izy vao mambokona vao ny manaraka tsy fahasoavana izy sady milefa izy. Eh tsy karaha raha hita ndraikindraiky e. Avy amin'ino loatra ny fahantrana. Misy karazan'olo manota tsy fidiny satria mahantra. Mba sitrany mba mihinan-kanina, mba sitrany mba mahazo vola, mba sitrany mba mahazo poste tsaratsara dia tsy maintsy manota mba azahoany fahantrana. Dia anao ve mieritreritra fa ny fahantrana hidirana an-danitra? Non. Ary diso be ny fomba filazan'olona hoe raha vao manankarena tsy tafiditra any. I Abrahama tompoko ô, izay lazain'olo fa rain'ny mino, mpanan-karena. Mpanan-karena. Jesosy izy fa notantaraiko anao teo, mpanan-karena. Jesosy tsisy rano naherina ananjy. Nanana na iza izy. Dia tokony mba hita aminao koa zany zavatra zany. Aleloia. Tahin'i Jesosy ianao. Tsy tia resaka fitahiana ny kristiana. Ary izany no zavatra nalentiny antsika tao, fibebahana, fahamarinana, fahamasinana. Tsy ratsy izany ary tsy contre an'izany za. Fa mba mino za fa mbola misy malalaka hely anaty sainao akao mba ampidirina ndraiky hoe mitadiava vola. Amen. Nisy fotoana za nanome fehezanteny somary mahitsihitsy zay hoe i lohantsika iny zao tsy natao hitadidiana verset foana. Misy ampahany amin'izy io koa natao hitadiavam-bola, natao handinihana. Sasany zany vao mitsangana dia efa karaha Matio fa Matio toko 28, andininy fahenina, fa ianareo izay manao azy ny ao. Exodosy 23 25, fa manompoa ny Jehovah Andriamanitrao ka ny rehetra ny anareo dia sorohana ny aretina. Zany hoe dehena verset. Mbô mitandreny izy aiza hitany vary dimy kapoaka mangarongaro loha izy. Izy ny Tompo no mahalala hoy izy. Anontanian'i madame izy eh mbola vola bazary tsy apetraka am-pelatanan'ny Tompo. Nefa tsy Tompo na bikibo vy avy fa anao. Tsy Tompo na ny zanak'olo io fa anao. Mbola miherika amiko koragna izy. Anontanian'ny volam-bazary, anontanian'ny rano dia ny Tompo. Tahin'ny Tompo re ka nanao azy e. Amen. Amen. Mampalahelo ny havana fa ny mpivavaka no tena lasa farahidiny amina fiainana. Miala tsiny za mba miteny an'izany. Satria ampianarina zavatra diso. Ampianarina zavatra diso. Tsy mahazo mihaingo. Misy anie mpivavaka tsy mahazo mihaingo e. Lokomena io tsy azo atao. Ho anao tia tia maquillage boka anao koa nivavaka tany anao fa eran'ny tena ao. Kavy tsy azo atao io. Volamena zany tsy azo atao. Misy fivavahana magnano zay. Ary efa nisy ta Madagascar ty zegny, atero aty daholo ny volamenanareo, nateriny tany. Lasa tezitry ny momba an'izy igny avy teo. Hitanao, raha karahan'zany mba mila mba dinihinao tsara hoe tegna mivavaka ve anao sa magnino? Tegna fivavahana ve le ataonao? Mitaha antsika rehetra anie Andriamanitra. Aleloia. Amen. Anao nge raha mamaky ny tantaran'i Angleterre zany tegna nahantra izy taloha eh, sahirana, lombolombo ny antsika kely. Ny gasy eto mbola misy raha koragna. Fa nisy nanaitra tamin'ny alalan'ny filazantsara. Nisy pasitera karaha i Pasitera David Masamivola nandeha nagnatoro zareo hoe zao raha ataovinareo, zao no tokony ho principe de vie nareo, zao no tokony atao. Nanomboka teo i Angletera lasa. Zany hoe io pasitera tao en Angletera io nampirisika olona mba hiasa, nampirisika olona mba hagnatsara ny fiainany. Aleloia. Amen. Ka za te hiteny aminao fa efa olona afaka anao io. Ka indana mba hialao ny mentalité tsy mampahomby. Aleloia. Ny kristianina gasy mivavaka, tegna mivavaka. Fa inona ny zavatra ataony? Fomban-drazana mihitsy azo avela. Raha mba le fomban-drazana mba manjary anie tsy maninona. Ny soatoavina malagasy nataon'ireo razambentsika taloha, ohatra izao ilay mamangy rehefa misy maty, fomban-drazana anie io e! Mifampahery, mandeviny, fomban-drazana io. Koa tsy izay ny fatin'olona nipotripotreka ery tany jiaby fa. Fa ilay mivavaka amin'olo maty tompoko ô, tsy tokony ataontsika intsony. Satria hozy ny baiboly hoe. Ny maty ozy dia tsy managna anjara ety amin'ny tany velona. Fa mbola be da be ny kristiana mbola mampiasa an'ilay voambolana hoe rasitrik'Andriamanitra sy ny razana. Izany ny mot ampiasainy. Raha vao olo tia mampiasampiasa an'io an, dia efa manjary tohiza anao manohera an'io. Raha vao olo zay tia miteny hoe ny razana, ny razana, ny razana, tsy arinesanao Jesosy zany. Tsy andrenesanao fanahy masina zany ny razana, zany efa tegna milaza aminao, miala tsiny, mifognona sy iza dia voalohany. Ty nampanjary efa nanjary dolo gasy jiaby. Satria ny gasy dia tia mivavaka amina maty. Kôfa misy maty, antsôvy dolo zafiny, oh taninareo ty, edy dahy io tsisy razon'olo mitantagna velona eky dolo zafiny ndraiky dolo zafiny bozy jiaby. Miala njay koa fa fety des morts de mandeha mipasse miery mitomany re. Mandeha manidy ny coca am-pasy zany aminy papany zay moa. Tsy magnambanimbany zay fa mba tianao ampisehoanao misy raha tsy am place ny ranonao io. Hitanao i magnaty-damba magnaty-damba izy io koa ny lenge. Eh ndraiky olo maty angatsiaka. Afantarana ananjy lenga kôfa mafana.